Manolotra ny arahaba ombam-pirariantsoa ho antsika tsirairay avy any an-tokantrano any izay manaraka ny fandaharana amin'izao fotoana izao. Raha mahakasika ilay tangoron-drahona izay naraha-maso akaiky teo dia andalam-pivadihana ho rivodoza izy ary raha mahafeno fepetra dia hahazo anarana Eliakim. Vinavinaina hiditra an-tanety amin'ny zoma any izy ka iangaviana hatrany hampihatra ny filazana miloko maitso na filazana fanairana ireto faritra na distrika ireto, Diana, Sava, Sofia, Mahajanga voaloha sy faharoa, Marovoay, Ambatoboeny, Betsiboka, Analanjirofo, Atsinanana, Alaotra Mangoro, Ankazobe, Anjozorobe, Manjakandriana, Ambohidratrimo, Antananarivo Atsimondrano, Antananarivo Renivohitra, Antananarivo Avaradrano, Andramasina, Arivonimamo, Ambatolampy, Antanifotsy ary Nosy Varika. Ny mpampiasa ranomasina any amin'ny Sainte Marie miakatra dia tokony hitandrina manomboka rahampitso satria dia ho mafy ny fitsokan'ny rivotra ary hahery ny ranomasina any amin'iny faritra iny. Izay ny amin'iny fa toy izao ary ny mety ho toetry ny andro raha ho an'ny rahampitso. Ny maraina dia hanjombona ary mety ho arahin'orana ny aty Antalaha, Maroantsetra sy any amin'ny Atsinanana ary any Mananjary any. Andrahona ary mety ho arahin'erika indraindray ny aty amin'ny tendrony avaratra, ny aty Sofia sy ny any Vatovavy Fitovinany ary Atsimo Atsinanana. Hifandimby rahona sy masoandro ho an'ny faritra sisa. Raha ho an'ny hariva kosa indray dia hahazo oram-baratra ny aty amin'ny tendrony avaratra, ny aty Sava sy Maroantsetra. Andrahona ary mety ho arahin'orana ny aty Analanjirofo Atsinanana sy Mananjary. Azo erika kosa ny ilany atsinanan'ny afovoan-tany ary andrahona ny andro amin'ny morontsiraka afovoany andrefana sy atsimo andrefan'i Madagasikara ity ary hifandimby rahona sy masoandro ho an'ny faritra sisa. Ny maripana vao vinavina ho an'ny rahampitso, ny ambany indrindra dia 15 degré celsius, hitantsika aty Vakinankaratra, ary ny ambony indrindra kosa indray dia mananika ny 35 degré celsius, hitantsika aty Morondava. Ny amin'ny ilany atsinanana moa dia somary nahitana fidinany kely manodidina ny 28 ka hatramin'ny 30 degré celsius ary ny eto afovoan-tany dia manodidina ny 25 ka hatramin'ny 27 degré celsius. Hibaliaka be ny masoandro any Bangkok raha toa ka azo orana tandrifin-drahona ny any Paris sy Maurice ary Seychelles. Ho arahi-kotrika izany any Johannesburg. Ho avy ny orana any Nairobi. Andrahona kosa ny andro any La Réunion ary hifandimby ny rahona sy masoandro any Milan. Dia izay indray ary no azo naroso anao tamin'ity alina ity. Ankasitrahanay feno ianao nanaraka ny fandaharana hatramin'ny farany. Veloma tompoko.